Ivadika avy hatrany eo amin'ny raha resaka politika isika, nampiseho ny fahavonoany hanatanteraka fampandrosoana ho an'ny faritra Ambatondrazaka sy ny faritra Loatramangoro ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny kabarina taony omaly tao amin'ny kianja Rasolin-jatovo Folaravoavy sy Tsiry Rakotoaso. Nanamafy ny filoham-pirenena fa manatanteraka ny velorano nataony tao amin'ny vahoakan' Ambatondrazaka, anisan'izany ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahaefatra amby efapolo. Nolazainy ny filoham-pirenena tao anatin'ny kabary omaly fa tsy maintsy vita ny RN44 sy ny kianja manara-penitra izay samy efa nanomboka ny fanamboarana. Ary mahay maso miara-mahitintsika ny zava-misy ankehitriny a, fa efa manomboka ny RN44 ary tsy maintsy vita zany RN44 zany tokolatokoa. Mbola betsaka hoy ny filoham-pirenena nitetika asa ho tanterahana ao Ambatondrazaka, nambarany fa tsy maintsy ho vita ny lalana mampitoena Ambatondrazaka sy ny kominina Ambandrika lalana ny RN44 izay miala any Ambatondrazaka mianavaratra mandalo eo amin'ny Pont Café sy ny lalan'ny aérodrome mba hanome endrika ny tanàna. Nanolotra camion ben miaraka amin'ny baka ordura miisa dimy ho an'ny kominina Ambatondrazaka ihany koa ny filoham-pirenena. Ankoatra ny fizarana vatotsinjo dia nanolotra jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny fianakaviana tsy manana jiro eto Ambatondrazaka. Nandalo ho tao vody ala ihany koa ny filoha Andry Rajoelina nijery fotiny ny fanamboarana ny tetezana manainga sipo izay ampamaranana ny fanamboarana amin'izao fotoana izao ary tombanana ho vita amin'ny 15 desambra 2020. Kandroany dia tsy manainga jupo intsony no anarany ity pont ity fa dia ometsika ny anarana hoe pont fiarina satria hiarina amin'izay Ambatondrazaka. Nanamafy moa ny filoha mila lalana mateza azo lovain'ny taranaka faramandimy mihoatra ny 15 taona izy. Nanomboka omaly ny asa fanamboarana ny andihan'ny faharoa ny lalana RN44 mampitohy an'ny Moramanga sy Ambatondrazaka. Ny orinasa sinoa CRCB ihany no isahana izany. Mirefa eo amin'ny 17 kilometatra teo izy io izay mampitohy any Amboasary sy Vodiala. Misy tetezana vaovao iray amboarina ao anatin'ny lalana izay 5.7 miliara eo ny tetibidin'izany tetikasa fanamboaran-dalana izany indihany voalohany amin'ny fanamboarana ny RN44 mampitohy any Moramanga gara sy Amboasary dia efa mandeha ary efa manomboka ny fandrarana tara amin'izao. Raha ny fantatra dia afaka aheritaona raha ela indrindra dia fitanteraka ny lalana RN44 mampitohy any Moramanga sy Ambatondrazaka.